Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 23 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 24 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo, andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny tapany avaratra, andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,8 metatra fa hidina miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina avy avaratra atsinanana kosa any amin'ny tapany atsimo ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra, fa hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Hiovaova kosa ny Cap ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo andrefana kosa ny atoandro sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.